Amen. Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ry havana dia ampitomboina amintsika tsirairay avy ny fitiavana sy ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra iray sy Jesosy Kristy Tompo. Hariva avaka tsika hametrantsika ny fotoana fizarana indray androany. Ry Andriamanitra iray, ry Jesosy Kristy Tompo, fanahy masina, misaotra anao, midera sy mankalaza anao ny amin'ny fitiavanao mandrakariva, ny fahavelomana, ny aina, ny tanjaka, fahasalamana amenao anay. Eny Tompo, tonga amin'ny fotoana indray hifampizarana ny teninao, ny fampaherezanay dia mangataka amin'ny fainao masina, hirotsaka tanteraka na amiko izay hizara, aoka tsisy ao ambara fa tsy ny sitraponao. Jesosy izay avy aminao rehetra ny fanelingelenana, mpanakorontanana ataon'ny Satana sy ny devoly izay efa roahana sy sakanana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ho any amin'ny farimy rehetra hafa, ary indrindra ny mpanomponao izay mihaino mba hainao tokoa ny teny ho henony ka dia mitenena mandrakariva araka ny fombanao fa voninkaino ny mpanomponao amin'ny anaranao Jesosy Kristy no vanjavavaka izany. Alleluia. Amen. Amen. Ny lohateny ifampizarantsika androany dia ny hoe vonona hiara-maty sy alevina. Miaraka amin'ny Tompo ve ianao? Vonona hiaraka maty sy alevina miaraka amin'ny Tompo ve ianao? Izay zany no lohateny voasantsika. Tenin'Andriamanitra izay ho raisintsika amin'izany dia ho raisintsika ao amin'ny Romanina toko fahaenina. Romanina toko fahaenina ho vakiantsika ny andiny voalohany ka hatramin'ny faha 1 aloha, na vakiantsika hatramin'ny faha 11 amin'ny anaran'i Jesosy izany. Inona ary no lazaintsika? Mbola hitoetra amin'ny ota ihany va isika mba hitomboan'ny fahasoavana? Sanatria izany, ataontsika izay efa maty amin'ny ota ahoana no mbola ho velona ao aminy ihany? Tsy fantatrareo va fa na iza isika no efa natao batisa ho amin'ny Kristy Jesosy dia natao batisa ho amin'ny fahafatesany. Koa tamin'ny batisa dia niarana levina taminy ho amin'ny fahafatesana isika, mba ho tahaka ny nanangalana an'i Kristy tamin'ny maty, tamin'ny voninahitry ny ray no andehanantsika kosa amin'ny fiainam-baovao. Fa raha nampiraisina aina tamin'ny fahafatesana toy izany isika dia ho tahaka izany koa amin'ny fitsanganany. Fa fantatsika fa ny maha olona antsika taloha dia niaraka nomboana taminy mba tsy hanan-kery ny tena niota, koa tsy ho andevy niota intsony isika. Fa izay efa maty dia no marinina ka afaka amin'ny ota. Koa raha miara-maty amin'ny Kristy isika dia mino fa hiara-belona aminy koa. Fantatsika mantsy fa rehefa nitsangana tamin'ny maty Kristy dia tsy maty intsony izy, tsy manan-kery aminy intsony ny fahafatesana. Ny amin'ny nahafatesany dia maty indray mandeha ny amin'ny ota izy, fa ny amin'ny hahavelomany kosa dia velona ho an'Andriamanitra izy. Ary aoka ho tahaka izany koa ianareo, ataovy ho efa maty ny amin'ny ota ny tenanareo, fa velona ho an'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy kosa. Koa aza vela hanjaka amin'ny tenanareo mety maty ny ota ka anarahanareo ny vilany, ary aza manolotra izay momba ny tenanareo ho amin'ny ota ho fiadian'ny tsy fahamarinana, fa atoloro an'Andriamanitra ny tenanareo toy ny efa maty nefa velona, ary ny momba ny tenanareo ho fiadian'ny fahamarinana ho an'Andriamanitra, fa tsy hanan-kery aminareo ny ota, satria tsy mba ambany lalàna ianareo fa ambany ny fahasoavana. Izay zany no ten'Andriamanitra raisintsika ifampizarantsika ny amin'izany lohateny izany hoe vonona hiara-maty sy alevina amin'ny Tompo ve ianao? Fantatsika tsara izany ny fanontaniana napetraka Paoly eto hoe ity izany da Paoly nanoratra ty teny ity ho an'ny Romanina. Inona ary no lazaintsika hozy izy manontany izy?
izy tsy miteny hoe izay no tena marina na izay no tena tsara fa manontany fotsiny izy. Mbola hitoetra amin'ny ota ihany va isika mba hitomboan'ny fahasoavana? Eto izany dia matetika ny ararotin'ny olona na avadiky ny olona mihitsy ary ny dikan'ilay ten'Andriamanitra hoe mbola hitoetra amin'ny ota ihany ve isika mba hitomboan'ny fahasoavana? Efa fantatra izany fa fotoana ny fahasoavana izao hatramin'ny nahatongavan'i Jesosy. Nefa koa tsy midika izany araka ny tenin'ny Paoly eto fa tsy tokony hiaina amin'ny ota ny olona. Be dia be ny ten'Andriamanitra ho vakiantsika eo ahafahantsika mamaritra izany hoe ahoana moa izany atao fiainana amin'ny ota sy ny hoe fahafahana olom-baovao amin'ny Kristy. Teneniny mihitsy ary eto amin'ny 2 sanatria izany. Sanatria tsy izany mihitsy izany no izy. Tsy hoe rehefa tonga amin'ny fahasoavana ianao nafantatra an'i Jesosy ianao na nanolo tena tamin'i Jesosy dia ohatry ianao azoko atao daholo amin'izay ny zavatra rehetra na manota manota kely na manota be dia mindra fo amiko foana ny Tompo satria andron'ny fahasoavana izao. Sanatria mihitsy izany hoy izy ny Paoly ataontsika izay efa maty ny amin'ny ota ahoana no mbola ho velona ao amin'ny any. Rehefa nanolo tena ho amin'ny Tompo tsika ka maty nanolotra ny tenantsika izany nanaiky an'i Jesosy ho Tompo sy mpamonjy, tahaka ny Paoly moa izany no mety ho vakiantsika ihany izay na tsy ho tratra androany fa rehefa nisehoan'i Jesosy izy dia tena nanolotra ny tenany dia no lasa olom-baovao. Mafisiny eto inona mahatonga an'ilay olom-baovao? Tsy fantatrareo va fa na iza no efa natao batisa ho ao amin'ny Kristy Jesosy dia natao batisa ho amin'ny fahafatesany. Izay izany misy fampianarana anankiray koa eto ny amin'ny natao hoe batisa. Ny batisa dia efa fampianarana maro, afaka mijery ny vidéo hafa any ianao izany momba ny atao hoe batisa sy ny amin'ny ten'Andriamanitra mifanaraka amin'izany fa fanomezana foy fa ny batisa dia tahaka natao tamin'i Jesosy na natao tamin'ny Paoly na natao tamin'ny mpianatra rehetra tamin'ny andron'i Jesosy Kristy dia joboka amin'ny rano be. Dia namany efa hoe maty. Azafady fa somary mangidihidy ny olona. Namany efa hoe maty. Azafady. Namany efa maty, tena nalevina. Eto izany izay mahatonga le lohateny eto hoe hiaraka maty sy alevina. Zavatra roa samihafa ireo nefa zavatra tsy maintsy iainantsika kristianina izany. Ny anankiray izany aloha maty, ohatra ny nataon'i Jesosy mihitsy nanolotra ny tenany teo amin'ny hazofijaliana dia maty mihitsy izy. Jesosy rehefa maty dia maty izy teo amin'ny hazofijaliana, hitan'ny olona mihitsy hoe maty. Fa raha tsy izany izy tsy nampidinina teo. Fa raha tsy maty izy izay izany ny efa fanao teo fa raha mamaky tsara ny ten'Andriamanitra dia mila ho faty aloha ilay olona. Mila maty izay vao ampidinina teo amin'ilay hazofijaliana. Fa noho ny tonga ny miaramila nahita fa maty izy dia nisy nanam-pirofo teo fa maty dia nahiditra teo amin'ny hazofijaliana Jesosy dia nalevina. Nalevina taiza izy tany amin'ny fasana izay mbola tsy nisy nandeha ivelana mihitsy fiasana vaovao, izany hoe tena hoe hafa mihitsy, hoe tena toerana anankiray izany izay nametrahana an'i Jesosy nandeha ivelana azy. Dikan'izay koa izany tsika kristianina rehefa hoe maty nanolotra ny tenantsika teo amin'i Jesosy hoe izaho koa nanaiky ho faty amin'ny ota. Averiny matetika eto moa izany na ny Romanina 5 ary milaza an'izany. Io ota io izany no fakam-panahy izay iverenan'ny kristianina foana. Na dia efa nanolo tena ho an'ny Tompo ary dia mbola miverina foana ilay ota. Midika izany fa mety maty amin'ilay ota tsika indray mandeha izany amin'ny maha olombelona fa ilay miaraka alevina. Miaraka alevina amin'ny ota, alevina mihitsy izany ilay ota iny, ilay fahotana sy ilay fiainana taloha. Izay moa izany ilay ota koa, ilay fiainana taloha rehefa maty miaraka amin'ny Kristy ohatra nataon'i Jesosy dia nalevina tao amin'ny fasana izy. Dikan'izay nafenina tao daholo ny otan'ny olona. Io matetika no tsy zakan'ny olona izany na hoe adino
na tsy hain'ny olona ny miala amin'izany atao hoe alevina zany. Eto zany dia tena midika hoe alevina zany dia tena atao tsy hita intsony. Tena tsy hita intsony ilay fahotana, tsy hiverina intsony ilay fahotana fa nalevina. Dikan'ny alevina eto dia ny zavatra maty na vatana maty, ny olona maty no alevina fa tsy ny velona. Zany hoe raha olona mbola velona dia atao hoe ohatran'ny hoe karazana fampijaliana sy torture moa zany amin'ny vazaha amin'ny teny frantsay, fa tsisy olona hoe alevina velona fa ny maty no alevina. Dikan'izay rehefa niala tamin'ny fahotana dia alevina. Io no mampiembotra ny kristianina maro. Rehefa nalevina tahaka ny zanak'Israely ihany, nesorina maty, nesorina tao Ezipta, nefa rehefa nentina hoe ho any amin'ny tany Kanana sy teny amin'ny lalana zany alohan'ny hidirana tao amin'ny tany Kanana dia mahatsiaro. Mbola tsy nalevina ilay faty dia mbola mahatsiaro ihany, alevina ihany mijaly tany Ezipta fa any izay mbola nihinana. Io zany ilay fahatsiarovana ny fiainana teo aloha. Mety efa nanolo tena ho an'ny Tompo, mahafantatra an'i Jesosy Kristy Tompo sy mpamonjy, fa miverina ihany sy mahatsiaro ilay fiainana teo aloha. Eo no tsy hain'ny kristianina maro zany no mandroso. Io no antsoina ilay hoe fahamarinana sy fahamasinana ety ivelany sy anatiny. Mbola mahatsiaro ilay fiainana teo aloha, ilay fiainana niaraka tamin'ny namana, ilay fiainana fanompoana teo amin'ny fiarahamonina na eo amin'ny fiangonana ary. Matetika ny olona dia izay mihitsy zany amin'izao fotoana izao hoe sanatria tsy misy fanenjehana fiangonana sanatria fa ny olona dia tena mihatehatra amin'ny ara-piangonana. Ary malahelo mihitsy, malahelo raha sarahana amin'ny mpiara-mivavaka. Nisy fantatsika tsara amin'ny fotoana teo aloha, ary amin'izao fotoana izao raha mbola averina hoe hajanona ny fiaraha-mivavaka amin'ny fiangonana izay nandanian'ny olona vola. Tsisy maharatsy an'izany, tena misy fiangonana tsara mihaja fa tena nandaniana vola, ka raha miteny indray ny Tompo hoe hajanona ny fandana miara-mivavaka amin'ny toerana anankiray any an-tokantrano ny olona 5, ny 10, 12, hanao ahoana? Satria ny fon'ny olona dia mifikitra amin'ilay zavatra ety amin'izao tontolo izao. Miteny zany Jesosy hoe efa akaiky izao fa farany, ho avy Jesosy. Dia nisy olona anankiray izay tena niteny mihitsy, ho avy Jesosy nefa izaho vao mividy trano, izaho vao mividy tany, izaho vao mividy fanaka, vao nanao commandena fanaka, ka ahoana moa zany, ahoana indray zany nanaovana an'ilay fanaka iny zany dia commandena ve? Amin'izao moa zany efa malaza mihitsy ny commande en ligne. Dia ahoana zany dia commandena zany raha tonga tamiko eo Jesosy, ahoana moa zany ilaina ve zany? Izay ilay fifikiran'ny olona amin'ny izao tontolo izao, izay ilay hoe tsy afaka ilay fiainana na dia efa maty ao amin'ny Kristy ary rehefa hoe misy ny ota hoe ota izay tsy atao intsony zany amin'ny toetra sy ny fomba, fa ilay nalevina. Tsy nanaiky nalevina tao amin'i Jesosy ilay izy fa tehirizina. Tehirizina ihany ary io tena anisan'ny sarotra mihitsy ny amin'ny fanarahana an'i Jesosy. Eto zany dia mahatsiaro kely amin'ny ilay zazalahy anankiray hoe nanaiky hoe nanantona an'i Jesosy izy. Izy mihitsy nanantona ny Tompo. Ny mpianatra sasany, ny mpianatra izay natsoin'i Jesosy dia izy no nifidy azy. Matetika rahalahy anankiray nanantona ny Tompo dia niteny mihitsy hoe ahoana ny ataoko mba te hanaraka anao aho. Dia nanontanian'i Jesosy ihany moa zany inona daholo nefa nataonao amin'ny fanarahana an'Andriamanitra, dia efa narahako daholo ny didy sy ny zavatra nasainy natao. Fa nitakin'i Jesosy taminy dia hoe raha izany ary tsy zavatra azo tenenina intsony fa ianao tena efa natandrona an'izany, fa amin'dio ny fanananao dia omeo ny malahelo. Izay koa zany ny anankiray dia via hanaraka ahy. Eo araka ny tenintsika teo, fa raha misy olona hoe saina manaraka an'i Jesosy zany amin'izao fotoana izao hoe amin'dio ny fanananao dia omeo ny malahelo, fa na ny
ataoko ngamba ny mpanompon'Andriamanitra, ny pasteur na ny fiangonana dia tena alahelo mihitsy hoe inona nefa tsy efa nataonay hanatsarana an'ity fiangonana ity. Nataonay ny W, nataonay tsara ny trano, nataonay hatramin'ny tilikambo ny rideau rehefa vitanay tsara ka ahoana hoe amidy daholo. Ary io nataon'ny pasteur matetika hoe ny mpanompon'Andriamanitra tsy amidy dia omeo mahantra hozy izy fa amidio ny fanananao na karakarao ny fanananao dia alefao arotsaka ao amin'ny fiangonana na arotsaka amin'ilay mpanompon'Andriamanitra. Izay zany mampitandrina antsika amin'ny fanarahana ny Tompo. Dia eto araka ny teny teo dia mila alevina ny alahelo, ny firaiketam-po. Tenin'ny Tompo koa raha mbola misy tia hozy izy mihoatra na tian'ny ray, ny reny, ny zanaka. Mihoatra ny Tompo, mihoatra ny Jesosy dia tsy mahay manaradia azy zany, tsy mbola vonona hanaradia azy. Ka izay ny tenin'ny Tompo amintsika hoe vonona ve tsika hiara-maty ary koa alevina. Tena alevina miaraka amin'ny Tompo zany amin'izao fanarahana azy izao. Fa raha mbola tsy vonona alevina fa mbola mahatsiaro ny fahotana sy ny zava-misy etỳ amin'izao tontolo izao, ny fiainana tsara sy ny hoe manodidina, dia mbola tsy vonona alevina zany. Dikan'ilay nalevina teo dia hiary hitsangana. Jesosy Kristy rehefa nalevina aloha izy nandritsy ny 3 andro 3 alina, izay vao nitsangana. Io dia misy telo moa filazana azy, zava-mahagaga. Tsy fantatra inona no nataony tao amin'io fasana io nandritsy ny 3 andro teo sy 3 alina. Nisy niambina teo fa tsisy nafantatra, fa dia nitsangana izy avy eo. Misy mitantara ihany moa zany nandeha nakany amin'ny fiainantsika izy nanafaka ny kristianina, fa nataon'i Jesosy tao tsisy mahafantatra, fa dia nitsangana tamin'ny maty izy ary dia nandresy ny fahafatesana. Dia tahak'izay koa zany tsika rehefa nalevina ny ara-maty aloha dia alevina miaraka amin'ny Kristy ny fahotana sy ny faniriana rehetra, indrindra io zany tena tenenina, izay vao mitsangana. Io zany misy fahaveloma. Izay araka ny teny teto hoe atao batisa, ary io ilay batisa amin'ny rano, batisa amin'ny rano be dia tahak'izay nalevina mihitsy nijoboka tao anaty rano dia efa avy eo nitsangana niaraka tamin'i Jesosy. Andiny fahatelo teo zany tsy fantatrareo fa na iza isika no efa natao batisa ho amin'ny Kristy Jesosy dia natao batisa ho amin'ny fahafatesana. Io zany ary io koa ny natao batisa io dia averina foana fa olon-dehibe ny tonga saina, miala amin'ny fahotana, miala amin'ny faharatsiana dia miaraka alevina. Izay no natao batisa dia miara-miditra amin'ny fahafatesana ary hitsangana amin'ny maty. Koa tamin'ny batisa, andiny fahaefatra, koa tamin'ny batisa dia niara-nalevina taminy ho amin'ny fahafatesana isika, mba ho tahaka ny nananganana an'i Kristy tamin'ny maty, tamin'ny voninahitry ny ray no andehanantsika kosa amin'ny fiainam-baovao. Izay zany rehefa tena nalevina dia izay tsika vao miara-mitsangana amin'ny Jesosy ary hiditra amin'ny fiainam-baovao. Hamaky tenin'Andriamanitra maromaro ako hitenenantsika ny atao hoe ota, hitenenantsika hafantarantsika ihany koa zany amarinan'ny teny io ny amin'ny hoe fiainam-baovao, olom-baovao sy ny amin'ny hoe fialana, fahaterahana vaovao miaraka amin'ny Jesosy. Mety maromaro ilay izy fa ezaka izany tsika hamaky an'ilay izy, hanamarinantsika hoe tenin'Andriamanitra amin'ny ankabeazan'ny teny ato moa zany dia teny nosoratan'i Petera, na nosoratan'i Paoly, na nosoratan'i Jaona ho fanamariana an'izany koa. Fa ireo olona ireo dia nahita an'i Jesosy, nahafantatra ny atao hoe nahafaty an'i Jesosy Kristy dia nalevina, dia nitsangana tamin'ny maty Jesosy dia niara-belona taminy nahita an'izany. Izay mahatonga an'izareo manamafy. Ny voalohany vakiantsika dia eo amin'ny Jaona voalohany toko 7, ny andiny fahaefatra ka hatramin'ny 10 zany ny vakiantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Anaran'i Jesosy ny andiny fahaefatra. Izay rehetra manota no mandika ny lalàna, fa ny ota no fandikana ny lalàna. Ary fantatrareo fa izy no naseho mba hanaikitra ny ota, ary tsy mba misy ota ho aminy.
Izay rehetra mitoetra ao aminy dia tsy manota, izay rehetra manota dia tsy nahita na nahalala azy. Anaka, aza vela isy hamitaka anareo izay manao ny marina no marina, eny marina tahaka azy. Izay manota dia avy amin'ny devoly, satria ny devoly dia manota hatramin'ny voalohany. Izao no sehoan'ny zanak'Andriamanitra, dia ny handrava ny asan'ny devoly. Izay rehetra naterak'Andriamanitra no tsy manota, satria ny voany dia mitoetra ao anatiny ary tsy mahay manota izy, satria naterak'Andriamanitra. Izany no mampiseho miharihary izay zanak'Andriamanitra sy izay zanaky ny devoly. Tsy mba avy amin'Andriamanitra izay rehetra tsy manao ny fahamarinana sy izay tsy tia ny rahalahiny. Zany ny endrika ny ota io na levina sy ny hoe miaraka amin'Andriamanitra. Mila mitandrina tsika amin'ny ota, mbola vakintsika eo ny amin'ny resaka endrika ota io sy ny amin'ny vokatry ny ota. Efa tohizantsika sady ny amin'ny ilay araky ny teny teo fa rehefa ny maty tsika na levina miaraka amin'ny tompo dia natsangana. Tahaka izany koa ny amin'ny Paoly na Saoly ao amin'ny asan'ny apôstôly. Amin'ny asan'ny apôstôly toko 2:20 vakintsika. Ny 12 ka hatramin'ny 40 anaran'i Jesosy. Ary ny lehilahy iray antsoina hoe Ananiasy, mpivavaka manaraka ny lalàna sady tsara laza teo amin'ny Jiosy rehetra izay nonona teo, dia nanantona ahy ary nitsangana ka niteny tamiko hoe: ry Saoly rahalahy, mahirata, ary tamin'izany oro izany dia nahiratra aho ka nahita azy. Dia hoy izy: Andriamanitry ny razantsika efa nanendry ianao ahafantatra ny sitrapony sy ahita ilay marina ary hiaino ny teny alokin'ny vavany. Fa ho vavolombelony amin'ny olona rehetra ianao ny amin'izay efa hitanao sy renao. Ary ankehitriny inona no andrasanao? Mitsangana aoka ianao atao batisa ka ho sasana ho afaka amin'ny fahotanao amin'ny fiantsonao ny anarany. Amen. Tia dia Paoly no mitantara ny amin'ny nanaovana ny batisa azy. Nisehon'Andriamanitra izy, nisehon'i Jesosy hoe ianao iza ianao za le Jesosy enjehinao dia jamba. Fa nanantona an'ilay Ananiasy ity zany izy izay mpivavaka ozy izy manaraka lalàna tamin'ny fantatry ny Jiosy, dia nahiratra amin'ny masony. No nihiratra amin'ny masony izay ilay hoe fahagagana, matetika ny olona zany miseho amin'ilay fahagagana sy ny zavatra fikarakarana ataon'ny tompo na azo famonjena na azo fitahiana. Fa avy eo dia hoe inona no andrasanao? Mitsangana ozy izy na dia ho vavolombelona, misy sasany tonga dia lasa vavolombelona nefa mbola tsy nandeha tamin'ny fanaovana batisa. Inona no andrasanao ozy izy? Fa niteneniny hoe ndana ho vavolombelona ianao, fa alohan'ny mahavavolombelona ianao dia mitsangana aloha ka aoka ianao atao batisa ka ho sasana afaka amin'ny fahotanao amin'ny fiantsonanao ny anarany. Mila atao batisa tsika miaraka alevina amin'ny Jesosy, izay tsika vao mivonona hitsangana hitory. Fa raha tsy izany dia ho tonga foana ilay alahelo. Nofy ihany moa no tena ka mienjera sy manao fahotana. Fa rehefa tena miaraka amin'ny Jesosy ianao nitsangana tamin'i Jesosy rehefa natao batisa, dia afahany amin'izany lota izany. Efa vakintsika teo aloha teo koa zany amin'ilay Jaona voalohany toko 7 teo. Tohizantsika ny famakiana ny ten'Andriamanitra, marinantsika izany hoe ny maty dia levina dia avy eo mitsangana miaraka amin'ny Jesosy. Ao amin'ny Korinthiana voalohany toko 5:10. Fa marika tany izy. Korinthiana voalohany toko 5:10. Ny 12 ka hatramin'ny 20 no vakintsika. Anazavantsika an'izany, azavaintsika amin'ny ten'Andriamanitra ilay izy mba ho fantatsika hoe inona moa zany tena tiany lazaina. Vakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Ary raha Kristy no toriana fa natsangana tamin'ny maty, ahoana no ilazan'ny sasany eo aminareo fa tsy misy fitsanganan'ny maty? Fa raha tsy misy fitsanganan'ny maty na dia Kristy aza dia tsy natsangana. Ary raha tsy natsangana Kristy dia foana ny toriteninay ary foana koa ny finoanareo.
dia hita ho vavolombelona mandaika ny amin'Andriamanitra izahay, satria efa nilaza fa Andriamanitra no nanangana ny Kristy, nefa raha tsy hatsangana ny maty dia tsy mba natsangana izy. Fa raha tsy hatsangana ny maty dia Kristy koa aza dia tsy natsangana. Ary raha tsy natsangana Kristy dia zava-poana ny fonareo ary mbola eo amin'ny fahotanareo ihany ianareo. Dia very koa izay efa nodimandry amin'ny Kristy. Raha amin'izao fiainan'izao ihany no antenantsika any Kristy dia mahantra indrindra noho ny olona rehetra isika. Eto marina kely araka ilay teny teo fa ny olona dia manantena izao fiainan'izao, ny fitahiana efa nataony amin'ny endrika ivelany, fa raha izay ozy izy no antenantsika ny Kristy dia mahantra indrindra tsika noho ny olona rehetra. Indrindra tsika kristiana zany, ny olona moa zany rehefa tsy mila an'i Jesosy fa hafa ny zavatra ametrahan'ny fiainany, fa tsika kristiana manara-dia an'i Jesosy manantena ny hiditra any amin'ny fanjakan'ny lanitra amin'ny fiverenan'i Jesosy Kristy. Dia izay no tenin'ny Tompo eto. 20 nefa tsy izany fa efa natsangana tamin'ny maty tokoa Kristy ka ho santatra izay efa nodimandry. Ary satria olona iray no nisehon'ny fahafatesana dia olona iray kosa no nisehon'ny fitsanganan'ny maty, fa tahaka ny hafatesan'ny olona rehetra ao amin'ny Adama no hahaveloman'ny olona rehetra kosa ao amin'ny Kristy, nefa samy amin'ny filarany avy. Kristy no santatra rehefa afaka izany dia izay any Kristy amin'ny fiaviany, ary rehefa afaka izany dia avy ny farany ka amin'izay no atolony ho an'Andriamanitra ray ny fanjakana rehefa nofoanany ny fanapahana rehetra sy ny fahefana rehetra ary ny hery rehetra. Fa tsy maintsy manjaka izy, Jesosy zany, mandra-panaony ny fahavalony rehetra eo ambanin'ny tongony. Ny fahafatesana no fahavalo farany ho resena. Io zany dia ten'Andriamanitra tamin'ny farany teo raha miaino ianao, raha namaky mampirisika antsika koa zany fa zava-dehibe ny aina. Tsara hozy izy ny alika velona noho ny liona maty. Zava-dehibe ny aina io ary io no fahavalo, ny fahafatesana io zany tena fahavalo farany ho resena. Ary io mahatonga ny Satana mampierikerika ny olona dia io fahafatesana io. Mba tena te hiaina tsara alohan'ny fahafatesana, raha ho faty ihany aleo miaina tsara dia manao izay tiana ataony manara-po amin'ny fahotana. Fa isika zany raha manaiky an'i Jesosy, nanolo tena ho an'ny Tompo dia hafa ny fiandrasantsika an'i Jesosy, fiarantsika miaraka amin'i Jesosy. Ny Galatiana 2:2, ny 9:20 ka hatramin'ny 1:12 indray no vakiantsika. Araka ny teniko teo zany dia misy ten'Andriamanitra maromaro no vakiana hanamarina antsika an'izany amin'ny tenin'Andriamanitra eto, amin'ilay teny momba ny fahafatesana io zany. Galatiana 2:2, ny 9:20 ka hatramin'ny 1:20, andiny vakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Raha ny zavatra efa noravako no hatsangako indray dia mahatsiaro tena ho diso aho. Tamin'ny lalàna no nahafatesako, ny amin'ny lalàna, mba ho velona ao amin'Andriamanitra aho, mba hombo niaraka tamin'i Kristy tamin'ny hazo fijaliana aho, koa tsy izao intsony no velona fa Kristy no velona ato anatiko, izay ivelomako ankehitriny amin'ny nofo ka ivelomako amin'ny finoana azafady, ka velomako amin'ny finoana ny zanak'Andriamanitra izay efa tia ahy ka nanolotra ny tenanao ahy. Tsy manafoana ny fahasoavan'Andriamanitra aho, fa raha avy amin'ny lalàna ny fahamarinana dia maty foana Kristy. Tsy handinika halavan'ilay ten'Andriamanitra antsika zany fa ny ten'Andriamanitra izay miseho sy vakiana dia tena mampiseho mihitsy fa Jesosy dia tsy mankasitraka ny amin'ny hoe ao anatin'ny fahasoavana tsika, na miaina amin'ny lalàna dia manao izay tiana ataony ihany dia tsarain'ny lalàna dia avy eo ahafahan'ny Tompo fa mila mitandrina tsika kristiana fa maty. Mbola vakiantsika koa zany fa araka efa nisy ny vakiana ihany koa zany teo hoe maty indray mandeha tsika amin'ny fahotana ka tsy tokony hiverina amin'izany intsony. Ny Korintiana
toko fa Korintena faharoa toko fahadimy moa zany teny efa haitsika koa io a. Korintena toko fahadimy vakitsika fotsiny andiny fahafito ambin'ny folo. Vakiko ihany hatramin'ny fahaenina ambin'ny folo anaran'i Jesosy. Koa tsy mahalala olona intsony araka ny nofo isika, eny na dia mahafantatra an'i Kristy araka ny nofo aza isika, ankehitriny dia tsy fantatsika araka izany intsony izy. Jesosy zany rehefa maty tsy araka ny nofo fa fanahy. Fanahy io Jesosy Kristy io izay mamangy antsika teny amintsika andiny fahafito ambin'ny folo. Koa raha misy olona ao amin'ny Kristy dia olom-baovao izy, efa lasa ny zavatra taloha, indro efa tonga vaovao izany. Tsy mifangaro misy amin'ny ten'Andriamanitra no inona ozy izy mbola mifangarontsika amin'ny hoe amin'ny kristianina sy amin'ny Beliala, fa tena tsy mifangaro amin'ny fanompoan-tsampy amin'ny fanarahana izao tontolo izao, fa olom-baovao tsika rehefa tena ao amin'ny Kristy natsangany rehefa nalevina sy maty niaraka taminy teo. Vakitsika ny Efesianina toko fahaefatra andiny faharoapolo ka hatramin'ny toko fahaefatra andiny faharoapolo ka hatramin'ny fahaefatra amby roapolo. Aminaran'i Jesosy. Fa ianareo kosa dia tsy mba toy izany no nianaranareo an'i Kristy, fa raha izy tokoa no renareo ka tao aminy no nampianarana anareo araka ny fahamarinana izay ao amin'i Jesosy, mba hialanareo ny toetra mahaolona taloha anareo araka ny fitondrantenanareo fahiny, izay mihasimba araka ny filan'ny fitaka. Fa mba ho avaozina kosa ianareo amin'ny fanahin'ny sainareo, ary mba ho tafianareo ny toetra mahaolom-baovao izay noforonina araka an'Andriamanitra amin'ny fahitsiana sy ny fahamasinana momba ny fahamarinana. Tsy bakiko ny andiny dimy amby roapolo fa azotsika vakina io hatramin'ny farany amin'io zany, fa milaza ny amin'ny hoe tokony hialana amin'ny fahotana. Kolosianina toko fahatelo ny andiny fahadimy ka hatramin'ny fahafolo. Mbola miresaka ihany tsika zany amin'izany hoe fiainam-baovao, olom-baovao amin'i Jesosy rehefa tena maty tanteraka dia nalevina, tsy mahatsiaro ny zavatra faniriana etỳ amin'izao tontolo izao intsony hoe mitsiriritra. Io zany tena matetika ny tena idiran'ny fahotana amin'ny olona, ny fitsiriritana io ny amin'ny manodidina sy ny amin'izao fiainana izao. Dia mitsangana miaraka amin'i Jesosy amin'ny fahafatesana. Izany ny finoantsika hoy izy, raha tsy nitsangana tamin'ny maty Jesosy dia foana ny finoantsika. Ka dia tokony nitsangana amin'ny maty tsika, dikan'izay tsy mijanona ao amin'ilay fahafatesana intsony ao anatin'ny ota, fa tena fiainam-baovao araka ny teny teo hoe lasa ny zavatra teo aloha izy dia lasa vaovao daholo indray. Kolosianina toko fahatelo ny andiny fahadimy ka hatramin'ny fahafolo aminaran'i Jesosy. Ka koa vonohy izay momba ny tenanareo etỳ an-tany, fijangajangana, fahalotoana, firehetam-po, fanirian-dratsy ary fitiavan-karena izay fanompoan-tsampy. Izany zavatra izany no mahatonga ny fahatezeran'Andriamanitra amin'ny taranaka tsy mankatoa. Izany koa no nalehanareo fahiny fony mbola velona taminy ianareo, fa ankehitriny kosa dia sory koa ireto rehetrareto fahatezerana, firehetana, lolo-po, fitenenan-dratsy, teny mahamenatra laoka ny vavanareo. Aza fantaky ianareo fa efa narianareo ny mahaolona taloha mba amin'ny asany, ary efa notafianareo ny mahaolom-baovao izay avaozina ho amin'ny fahalalana tsara araka ny endrika izay nahary azy. Fa amin'izany jantsika eo zany. Andiny fahafolo, ary efa notafianareo ny mahaolom-baovao izay avaozina ho amin'ny fahalalana tsara araka ny endrika izay nahary azy. Endrika izay nahary azy ito dia Jesosy Kristy Andriamanitra io. Mazava ny ten'Andriamanitra eto ny amin'ny hoe ota izay ialana
sy ny hoe tsy tokony andehanantsika mifaniriana ny teo aloha fa tokony alevina ary tokony hitsangana araka ny teny teo zany fa tokony hitsangana amin'ny fanavaozana sy hitafy fiainam-baovaontsika dia ny fahavelomana ao amin'i Jesosy. Amin'ny tenin'ny tompo io ary dia tena notenenin'i Jesosy mihitsy any amin'ny Jaona 4:9-10 zany fantatsika mihitsy fa hoy Jesosy hoe raha ny zanaka no afaka dia ho afaka tokoa ianareo. Tsika zany dia tena tokony atoky an'i Jesosy fa raha mbola tsy afaka tsika dia mbola tsy Jesosy no afaka tsika. Satana mbola mipetraka eo foana. Ny Efesiana 4:9 mampafantatra an'izany fa ny devoly dia tsy kely lalana. Ety eny amin'ny rivotra eny izy dia mitady izay harapany sy miverina foana raha hitany fa madio ny toerana nialany ka tsy misy nasiana fanahy masina mandroso amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana dia miverina izy mitondra namana 7 hafa indray ozy izy raha anankiray izy ny tao. Ka dia izay no tokony ho tandremantsika amin'ny fanarahana ny tompo. Vakitsika ny Galatiana 3:7 mara-paranantsika anazy amin'izany hoe manana fiainam-baovao miaraka amin'ny Jesosy zany. Galatiana 3:7 ny andininy 7:20 fotsiny vakitsika aloha amin'ny anaran'i Jesosy azafady fa somary ny andiny 8:20 vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Andiny 8:20 fa isika rahalahy dia zanaky ny teny fikasana tahaka ny saka kanefa tahaka ny tamin'izany andro izany ilay tera araka ny nofo dia nanenjika ilay araka ny fanahy. Tahaka izany koa ankehitriny nefa ahoana no lazain'ny soratra masina: roahy io andevovavy io sy ny zanany lahy fa ny zanaky ny andevo dia tsy iray lova amin'ny zanaky ny vehivavy afaka. Noho izany rahalahy tsy zanaka andevovavy isika fa zanaky ny vehivavy afaka. Izay zany dikan'izay ilay roahy izay ny tenin'Andriamanitra eto moa zany hoe roahana miala mihitsy amin'ny fahotana tsy mifangaro amin'ny fanandevozana. Misy olona zany efa afaka nafahan'i Jesosy fa mbola tia indray fangaro amin'ny izao tontolo izao salamy voalohany avintsika vakiana salamy voalohany fa tsy tokony hifangaro intsony miara-mitoetra amin'ny mpaniratsira hozy izy. Fa arakaraka ny janonanao eo hijanonantsika amin'ny fiarahana amin'ny fiarahamonina misy ny fahotana dia araky ny fiteny hoe hianjera ao indray tsika. Tsy mibilisatra intsony hozy izy ny tamin'izay tamin'ny mbola tanora tsy mibilisatra intsony fa tena mianjera tanteraka ao dia hifangaro ary ho sarotra amin'ny fanafahana ny farany hozy izy noho ny voalohany na mety tsy ho afaka ao intsony fa izay miala tao hozy izy mandehana mandosira ny fahotana sy ny fanandevozana. Ny Kolosiana 2:2 zany andininy 12. Izay no vakiako farany alohan'ny hiverenako amin'ny mamaky an'ilay romanina teo. Kolosiana 2:2 andininy 12 amin'ny anaran'i Jesosy. Fa niara-nalevina taminy ianareo tamin'ny batisa ary tao aminy koa no niara-natsangana taminy noho ny finoana ny asan'Andriamanitra izay nanangana azy tamin'ny maty. Io zany dia manazava sy manome tsara ny zavatra niresantsika teo. Fa tsika zany dia niara-nalevina fa niara-nalevina taminy. Lehibe ny soratany hoe tamin'i Jesosy ianareo tamin'ny batisa. Izay averina foana zany fa ny batisa io zava-dehibe, ny batisa mijoboka rano fa raha zaza no natao batisa tsy niara-nalevina izany mihitsy
afaka mandinika tsara angamba antsika. Zaza mbola tsisy ota, mbola tsy fantatry ny inona dia hoe tonga dia natao batisa dia hoe niarana levina ve, fa ny olon-dehibe na tsiaro miala amin'ny fahotana hanolo tena ho an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy, izay no atao batisa. Ary tao aminy ozy izy ao amin'i Jesosy koa no niara-natsangana taminy noho ny finoana ny asan'Andriamanitra izay nanangana azy tamin'ny maty. Niaraka nanangana, tsy nalevina, tsy nijanona tao anatin'ny fahafatesana intsony, tao anaty fasana, fa tena natsangana Jesosy Kristy isika dia velona miaraka amin'ny Jesosy Kristy. Izay ny tenin'Andriamanitra. Fa iverenako ny Romanina, lava moa izany raha vakiantsika manontolo, fa mijanona teo amin'ny 14 ary namakiantsika azy teo, fa averiko vakiana mba ho hitantsika fa efa voateny teo daholo ihany ny fanazavana ny amin'ny tian'ny Romanina nambara teto izany, Paoly nambara tamin'ny Romanina amin'ny anaran'i Jesosy varikakio hatramin'ny 14. Koa tamin'ny batisa dia niarana levina taminy mo amin'ny fahafatesana isika, mba ho tahaka ny nananganana an'i Kristy tamin'ny maty tamin'ny voninahitry ny iray. Voninahitry ny iray no nananganana an'i Jesosy tamin'ny maty. Isy voninahitra izany no antony nananganana azy. Iray no andehanantsika koa amin'ny fiainam-baovao. Fa raha nampiraisina aina taminy amin'ny fahafatesana toy izany isika, dia ho tahaka an'izany koa amin'ny fitsanganany. Fa fantatsika fa ny maha-olona antsika taloha dia niaraka nombona taminy mba tsy hampanan-kery ny tena niota, koa tsy ho andevy niota intsony isika. Fa izay efa maty dia no marinina ka afaka amin'ny ota. Koa raha miara-maty amin'ny Kristy isika dia mino fa hiara-belona aminy koa. Fantatsika mantsy fa rehefa nitsangana tamin'ny maty Kristy dia tsy maty intsony izy, tsy manan-kery amin'ny intsony ny fahafatesana. Ny amin'ny fahafatesany dia maty indray mandeha amin'ny ota izy, fa ny amin'ny hahavelomany kosa dia velona ho an'Andriamanitra izy. Ary aoka ho tahaka izany koa ianareo, ataovy efa ho maty ny amin'ny ota ny tenanareo, fa velona ho an'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy kosa. Koa aza velan-jaka amin'ny tenanareo mety maty ny ota, ka anarahanareo ny filany, ary aza manolotra izay momba ny tenanareo amin'ny ota ho fiadian'ny tsy fahamarinana, fa toloro an'Andriamanitra ny tenanareo toy ny efa maty nefa velona, ary ny momba ny tenanareo ho fiadian'ny fahamarinana ho an'Andriamanitra. Fa tsy hanan-kery aminareo ny ota, satria tsy mba ambany lalàna ianareo, fa ambany fahasoavana. Amen. Izay ny tenin'ny Tompo, izay ampahaizana antsika mitandremintsika ny amin'izao fiainana izao. Betsaka ny efa nanolotra ny tenany ho an'ny Tompo, efa maty izany, fa eo amin'ilay hoe alevina miaraka amin'ny Jesosy, eo no misalasala ny olona, satria mbola tia izao tontolo izao, mbola tia ny fiainana ety amin'izao tontolo izao, na ny ray, na ny reny, na ny fiarahamonina sy ny zava-misy ety amin'izao tontolo izao, tsy nalevina, fa mbola tehirizina miara-maty fotsiny. Ka raha tsy alevina miaraka amin'izany tsika, dia hiverina amin'ny ota foana ve? Tenin'ny Tompo eto izany, tenin'ny Paoly manontany, fa tsika dia hatsangana miaraka amin'i Jesosy, tsy ao anatin'ny ota intsony, fa ao anatin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana miaraka amin'i Jesosy. Ka dia mahereza Tompo hangataha ny fanahy masina mandrakariva hitoetra aminao, hitoetra amintsika tsirairay avy, mba tsy hiverina amin'ny ota ka hanara-po amin'izany, fa ho faty ao anatin'ny ota tsika, ary tsy handroso amin'ny fampandrosoana ny fahamasinana sy ny fandehanana amin'ny lalana makany amin'ny fiainana mandrakizay izany, dia ilay toerana efa oman'ny Tompo antsika. Tsy ety amin'izao tontolo izao, fa ny fiainana mandrakizay azy any an-danitra any, izay no oman'ny Tompo amintsika. Ka dia mahereza mandrakariva manolotra ny tenantsika ho an'ny Tompo. Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany, dia manao velomanao amin'ny anaran'i Jesosy. Raha mbola sitrapon'ny Tompo izany, raha mbola tsy tonga izy, dia mbola eo aneto ihany tsika hifampizara sy hifampahery araka ny tenin'Andriamanitra. Manao velomanao amin'ny anaran'i Jesosy. Alleluia. Amen.